Tena tsy ampy torimaso mihitsy aho kia. Fa nagnino? Ah, na hijerany le canal marina fa tena reraka be mihitsy aho. Jerany hitanao le momba an'ireny le musique reny fanolorana look e, oui, de le NRJ Art. Fa tena lasa ny Rihanna sy Beyoncé sy Miley Cyrus daholo na presque look rehetra. Fa maninona eto Madagasikara tsy mba misy an'izany hoe meilleur artiste de l'année ohatr'izany e? Non, taloha efa avy nisy. Zany? Ya, tamin'ny télé efa avy nisy, tadidiko tsara. Nisy tamizay fagnomezagna loka hoe iza no artiste mpanao hira mafana, iza nalafo kapila mangirana maro indrindra, de nisy koa iza viavy mpihira vehivavy mpihira. Ta Madagasikara teto? Ya, tena sexy. Tamizany ry Mino mihitsy avy nahazo loka tadidiko Ta tsara. France aloha, ta France. Nahazo meilleur sexy Mino. De le beau gosse indray tamizay Tovo J'hay raha tsy diso zaho. Tamizay, ya, de. Azova artiste mafana. Kosa angamba zay, tadidiko tsara. Ya. Zany? De nisy koa le misy hoe variété tamizay izy io i Jean Aimé navy nahazo tadidiko tsara e, fa le problème tafarafara lasa tsisy. Tsisy raha. Ya, zay volaniko, antsika Madagascar io lasa hoe magnarrière ny tegna marina. Tena manarrière mihitsy zany. Zavatra efa nisy tsara taloha niova tsisy. Fô izy koa amizao ndraiky misy raha zegny azonao. Ya. Izy koa artiste tegna beau gosse zagny amizao tsika mivôlagna zao. Mirado, teint beau gars, beau gosse be regny an. Ça c'est possible. Ah, beau gosse. Fa mbola misy beau gosse koa après regny. I ohatra zao. Ici. Le. Marion Zena. Yo! Iry le. Rodier ya gratuit beau gosse regny. Ah, tsy zegny. Question. Comme non. Ilola. Eny e, Lola aloha tsy de beau gosse lava be kosa izy e. Lola Manao basket. beau gosse. Ino aloha mahavelanao hoe Aza. hoe Ilola. Hitanao, izy io boka resaka beau gosse ty boka resaka viavy ka anaovana izy io beau gosse marina. Ah. Izy zao no nahazo fitsiriana amina viavy maro ça va e. Azôvy izy anao. Vehivavy araka aminy. Azôvy izy anao. Stéphanie. Tratran'i Lola. Black Nadia. Tratran'i Lola. Za ma mety ho avy amin'ny Sila izy za mandinika. Ah, miteniteny foana fa za ka vao nantsoin'i Lola nanao clip ny farany an, Lola sy Jojoline ny farany an. Mangina. Amin'ny ray volana. Jojoline. Tratran'i Lola koa. Nantsoiny tampoka. Hay, anao karaha nantsovin'olo. Ka nantsoiny aho. Tratran'i Lola. Tanao beau gosse Lola volao. Ya. Ah, magnembana izy te prise amizao. Magnembana. Amina tomobile. Ary viavy tsara koa. Ie, manidina aloha izy amin'ny tomobile e. Viavy tsara koa miaraka aminazy. Tratra koa. Azoko amizay beau gosse. I Lola.